mandritra 9 taontsika mitavana an'izany ilmenita izany tsy mahafalo frantsay zany satria nikidy fera ny kanadianina no nifanaraka tamin'ny président Ravalomanana nitrandraka an'izany manarak'izay sala amin'ny vy ao analamay sy ambato vy serita kanadianina zay efa-tsy ny japonais no mitrandraka azy misy nickel ao 1,340,000 tonnes ana nickel mitalla raha ohatra ka voadio le izy alefatsaina amin'izany ny vidiny reny azonareo jerena any amin'ny internet mampiasa ny moteur Google nareo de jerenareo hoe London Metal Exchange de hitanareo vidiny de hitanareo am'izay fotoan'izay toinina ny vidina nickel metal zay ananatsika am'izao fotoan'izao ao ambato vy any akoatra ny nickel de misy any koa cobalt ao cobalt moa fantanareo ny afantaranareo azy de anaovana fitaovana aitsabona amin'ny olona voan'ny cancer fa ny tena marina koa de atao fitaovana izy ireny ampiasaina azahoana énergie nucléaire mba ahafahana manao électricité zay mora be de mora be ny vidiny tany cobaltsika ao ambato vy tompoky lahy tompo vavy de any amin'ny 122,000 tonnes na cobalt métal zany hoe rehefa voadio izy de 120,000 tonnes zany no arenatsika malagasy akoatra zay eo amin'ny ambato vy io misy 15 millions de tonnes na vy io tany teneurna vy ao anatiny any amin'ny 46%. misy ao analamay misy 26,000 tonnes vy conteneurna vy ao anatiny de any amin'ny 47%. misy sulfate d'ammonium koa ao ambato vy io zay anisany ampiasaina amin'ny fanaovana zezika misy vanadium koa ao amin'io ambato vy io manarak'izay mikasika vy manana gisement de fer tsika any Soalala any Bekisopa any Fasitsara ary any Betioky any amin'ny 90 millions de tonnes ny réserve atsika mikasika an'ireo ny ao Soalala fotsiny de efa naraka président Ravalomanana ny trandraka an'io ny atao hoe USCO na orinasa sinoa ary de anangana sidérurgie eto izy de vy voahodina no ondrana any velany nefa noho ny alahelo frantsay de nataony zay nanonganana président Ravalomanana tamin'izany kasika amin'ny bauxite manana gisement bauxite tsika zany bauxite zany fa azahoana aluminium any Manatenina sy any Akaizina misy an'izany any amin'ny 100 millions de tonnes tompoky lahy tompoky vavy ny réserve atsika mikasika an'izany ary zany ny tetiavin'ny frantsay ho bakoavina maimaim-pony akoatran'izay ny chromite manana chromite tsika ny Andriamena amina million de tonnes maro ny chromite any ary 70 tonnes tsika mitavana an'izany chromite zany koa tompoky lahy tompoky vavy akoatran'izay ny gisement de charbon na rouille any Sakoa misy any koa any Sakamena misy 1 milliard de tonnes ny réserve na arena arina na ambanin'ny tany amin'ny faritra atsimo iny antsika ary ilainy zany amin'ny fanaovana sidérurgie manarak'izay ny cuivre na ny varahana manana be de be koa tsy any vohibory sy any faritry melaka tompoky lahy tompoky vavy akoatran'izay ny gisement tantalium zany ampiasaina amin'ny industrie de haute technologie indrindrandrindra amin'ny fanaovana salamreny telefôna portable zay ananatsika ireny any andapany misy an'izy io misy 3 millions de tonnes tompoky lahy tompoky vavy ary miratra amin'ny voamasony frantsay fa tao tsy azo amin'izany izy amin'izao fotoana izao akoatran'izay ny uranium fantatrareo fa anisan'ny matiera zay ataontsika hoe nucléaire ampiasaina amin'izao fotoana izao anaovana bombe atomika akoatra ny ampiasaina azy amin'ny zavatra hafa de manantsika ny amin'ny faritry melaka manantsika ao atsimina Tsirabe manantsika amin'ny faritry Cordofin saingy ny problème amin'ny frantsay de izao frantsay no nanatenan'izy ireo fa président Ravalomanana de zareo Afrika Atsimo sy ny Indiana nasiny nanao prospection miratra amin'ny voamasony frantsay zany antony nanonganany amin'ny président Ravalomanana tamin'ny fomba Julambo eto akoatran'izay gisement grafite mbola manana amina milliers de tonnes tsika na de efa betsaka izy antrandrahany frantsay fa ny zava-dehibe indrindra tiako lazaina aminareo eto de mikasika ny solika betsaka ny orinasa manao prospection eto amintsika anisan'izany zany atao hoe Enermat zany Exxon Mobil Majunga Oil SARL Sterling Group Madagascar Northern Petroleum Madagascar Petroleum Ltd Farom Petroleum Ltd Esara Energie Madagascar Oil SARL Amico Tulo Madagascar Energie International Ltd Marex Rock Oil
Wilton Petroleum Ltd et Axe Kadak misy maro be no manao prospection eto amitsika. Zavatra hita treto misy 5 milliards de baril ny réserve amin'ny tatreto. Fa mbola eo mpanaovana prospection mbola mitoy zany amin'ny faridranomasina avaratra iny, amin'ny faridranomasina andrefana iny, amin'ny faridranomasina atsimo ka faridranomasina Madagasikara. Tsara ho fantatrareo. Anisany anaovana prospection tany bassin Anambilobe, bassin Mazangasy sy Morondava. Ary ny any anaty ranomasina amin'izao fotoana izao. Tsy nanilitsy amin'ny Frantsay président Ravalomanana fa efa mba nomeny site 5 amin'ireo misy pétrole ireo, nefa tsy mahafaly amin'ny Frantsay zany, tsy mahafaly ny Total zany, fa tinoazy daholy ny toerana zay be pétrole eto amitsika. Ankoatran'izay moa tsy lazaiko ireo petite mine, salam beryl, émeraude, safira, rubis, tourmaline, quartz, grenache fossile sy ny sisa rehetra zay misy eto amitsika. Zany no rena ambanin'ny tany. Averiko ny aman-drendray mieritreretin'ny président ho diversifié na partenaire eo mba miaraka amin'ny firenena samihafa sika kesitra amin'ny Frantsay fa hoe izony azy Madagasikara, zay no antonany liany ny président Ravalomanana. Raha jerena indray ny rena ambany ranomasina na anaty ranomasina manana mangrove na alan-dranomasina betsaka sika indrindrandrindra amin'ny faritra manodidina Mazangasy ny salamizany iny, zay azo ompiana langouste, crevette, trépan, manana bany de thon na andiana thon sy crevette betsaka koa tsisy amin'iny faritra iny. Raha tadidinareo tamin'ny andro président Zafy Albert mba asaika hividy vedety anarahana ny morotsiraka tsitsy izy tamin'ny fotoan'andro tesitra ny Frantsay, ary anisany nanganana ny président Zafy Albert izany tompoky tompoko avy. Any anaty ranomasika io manana nodule itsika, zany hoe karazana vy zay mitambatra ka efa mba hoe efa manompoka pura le izy, ary zany koa anisany mampiratra ny voamason'ny Frantsay. Ny farany potentialité ananatsika reo amin'ny centrale hydroélectrique ka hatrandrahana le izy noho ny toetan'ny Madagasikara dia misy any amin'ny 7800 mégawatt ny énergie tokony ho atsika amin'ny centrale hydroélectrique eto Madagasikara. Zany rehetrarehetra zany toko lasy toko vavy mbola atao taratasy aminareo, omena anareo, hozaraina aminareo amin'ny herinandro ambony iny, satria averiko tsara eto tsisy politika de complaisance zany hoe mahafinaritra ranona de toanako sala amizay, fa fiarovana tombotsoa tofoko nanaovana politika. Ny Frantsay matoa miaro any Andry Rajoelina mampiasa azy ho sary bakoly, de satria ny antony unitairiny zay tia nanaovana azy de anaovana azy mba tediaviny itsandrahana andreo arenatsika ireo, arena zay tiako milazana amin'ireo fa raha reo ny voatrandraka tsy miakin-doha amin'izany banque mondiale sy ny FMI zany tsontsika, vetivety teo tafariny tsika anana ny fahaleovatena ara-toekareny Madagasikara, fa sainginy mampalahelo mbola tady anjanaka la Frantsa, izay tsy maintsy editsika. Averiko tsara eto ny fiarovana tombotsoa zoan'ny firenena na iza ny miaro ny tombotsoany, zoan'ny la Frantsa miaro ny tombotsoany, fa ny fiarovana tombotsoan'ny la Frantsa aminona firenena karaha ohatra Madagasikara tsy avela amelana ny malagasy mba safidy zay lalakombany. Zay ny fotana mahafady ataon'ny Frantsay, zay ny tseketsika ka tsy maintsy toeritsihatra amin'ny farany na oinona foana tompoko lahy, foana tompoko vavy.